Tompo Rainay any an-danitra ô, Andriamanitra lehibe Ianao, Andriamanitra izao rehetra izao. Indreto izay manantona Anao indray Jesosy amin'izao maraina izao, hanandratra avo ny anaranao aho Dada ô, hampahalala ny tsy mahalala, hampahafantatra an'izay jamba, ary ihany koa hanafaka an'izay voageja. Tompo ô, kasiho ny mpihaino tsirairay avy izay mandre an'izao video izao, na ny lavitra na ny akaiky. Ianao no manova Jesosy ô, fa zay dia fitaovana fotsiny ihany. Koa mietry eto ambanin'ny tongotrao aho Jesosy ô, satria fitaovana ampiasainao aho. Fa Ianao no hisandratra, ny anaranao no hisandratra, ny anaranao no indraindraina. Misaotra Jesosy ô. Amen. Amena, miarahaba anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, velona avy any Nazareta, mbola velon'aina izao sy ianao an, mbola afaka indray tsika hanambara ny hatsaran'ny Tompo ary hanandratra ny anaran'i Jesosy foana tsika mandra-pialan'ny fofonaintsika. Amen. Mba hitondra olona maro ho any amin'ny fiainana mandrakizay, satria izay no tanjona antsika, manao evangelisation tsika, mitory mampahalala ny marina. Ho voninahitra Jesosy. Amen, amen. Ny ny zavatra ho zaraiko amintsika anio zany an, saika hoe zavatra hafa no zaraiko an. Fa tena hoe tsy izay angamba ny sitrapon'ny Tompo fa amin'ny fotoana mampety azy fa hizara ny momba ny nanafahan'i Jesosy ahy ny amin'ny loko volo satria za tena tia mandoko volo, tena tia mandoko volo ry havana ary tena tiako ny loko volo mena na marron, ny voloko tsy mainty zany fa ny lokoko foana. Amen. Ho voninahitry ny Jesosy nanafaka ahy tamin'izany loko volo izany. Amen. Rehefa nandray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy teo amin'ny fiainako aho dia mitokana mivavaka zany. Dia rehefa mivavaka aho zany mahatsapa zaho misy zavatra mihodina eo amin'ny lohako. Hitantsika le bibilava mihodina reny. Manao forme bibilava zany izy de mihodina, isaky mivavaka aho andohalika hivavaka mikipy ny masoko an, de mihodina mihodina le izy eo amin'ny lohako mihodina, de mijanona aho tsy vita le vavaka, isaka hanomboka hivavaka aho de ohatr'izay foana, de nanontany an'ny Tompo aho fa inona hoa Jesosy ô, fa maninona Jesosy an? Ny lohako misy zavatra mihodina, mihetsika mihitsy izy eo amin'ny lohako mihodina. Dia izaho amin'io ny loko mbola, ny voloko mbola mena be. Indray mandeha, nampanonofy ahy ny Fanahy Masina. Satria gaga foana izany aho an, isaky ny hivavaka, mihetsika amin'io lohako io, fa inona ny olana Jesosy, inona ny problème. Dia rehefa zaho zany an natory nampanofy ahy ny Fanahy Masina, misy vehivavy an manaraka ahy an, manao volony mena be, mena ny volony an, dia mandrabiraby vola izy, tony izy vola raha ilainao ty, reto, dia izy amin'io tena manao fitafiana tena hoe. Fitafiana tena hoe mbola reny fitafiana izao tontolo izao reny zany. De taitra moa zaho tao anatin'ny nofy. De nanontany an'i Tompo hoe inona ny dikan'le nofy. De tonga de nanome teny ahy izy an, tao amin'ny Mpitsara, Mpitsara toko faha 16 an, tantaran'i Samsona. De nanazava amiko izy. ny amin'ny volon'i Samsona. Satria volon'i Samsona dia masina hatrany an-kibon-dreny ary tsy notapahana mihitsy ny volon'i Samsona. Satria amin'io volo io no voninahitry ny tsika vehivavy. Dia nanazava amiko izany ny Fanahy Masina hoe ny volonao, iny vehivavy hitanao amin'ny nofy iny an, dia fanahy ny fijejojejoana, fanahy ny zazavavindrano amin'ny endrika fijejojejoana. Mbola misy zany fanahin'ny fijejojejoana tao amiko amin'ny alalan'le voloko mena zay nolokoiko. De iny vehivavy iny zany izy mbola manaraka anao eny a, satria ny volonao mbola mena be, mbola mandrabiraby anao, mbola azony amin'ny vola, zany hoe sahalan'ny hoe azony amin'ny le fijejojejoana zany ao amin'ny resaka ara-panahy zany, zany hoe voavidin'ny vola aho am'le resaka am'le fijejojejoana am'le voloko, satria le voloko a mbola ao anatin'ilay hoe tsy fahamasinana zany. De manazava ny Fanahy Masina de hitanao izy Samsona, Samsona nahoana no tsy notapahana mihitsy ny volony? Satria ao nisy ny heriko, ao am'le lohanareo, ao am'le volonareo hanosotra anareo aho, nefa misy fanahy hafa eo aminaty ao anatin'le eo amin'ny volonareo, ataoko ahoana no hanosotra anareo? Ohatr'izay zany fanazavan'ny Fanahy Masina. Eto zany a, hovakiko le tenin'Andriamanitra, hanazavako azy tsara amin'ny anaran'i Jesosy. Ary dia nambarany azy ny tao am-pony rehetra, ka hoy izy taminy: Tsy mbola nokasikareza ny lohako, fa nazirita ho an'Andriamanitra hatrany an-kibon-dreniko aho. Koa raha haratana aho, dia hiala amiko ny heriko, ary ho osa aho, ka ho tahaka ny olona rehetra. Ary rehefa hitan'i Delila fa efa nambarany azy ny tao am-pony rehetra, dia naniraka izy nampaka ireo andrian'ny Filistina, nanao hoe, Miakara amin'izao indray mandeha izao, fa efa nambarany ahy ny tao am-pony rehetra. Ary ireo andrian'ny Filistina niakatra ho any aminy nitondra ny vola teny an-tanany. Ary ravehivavy nanondana an'i Samsona hatory teo an-dohaliny, dia niantso lehilahy ka nanaratra ny foto-bolo fito amin'ny lohany, dia vao izay no nampietry azy izy, satria niala taminy ny heriny, dia hoy ravehivavy, Hamely anao ny Filistina, ry Samsona. Dia nifoha tamin'ny torimasony izy, ka nanao hoe, Hivoaka tahaka ny teo aloha aho, ka hanetsika ny tenako, kanjo tsy fantany fa ny Tompo efa niala taminy. Amen. Ry havana, le vehivavy hitako eto dia endriky ny Delila, le nitako tamin'ny nofy. Voarabirabin'ny vola izy zany an, nahazoan'ny fanahiko. Satria mbola azo ny fanahiko, satria mbola misy zavatra ny teo amin'ny voloko, dia ilay loko volo. Ohatr'izany ny fanazavan'ny Fanahy Masina anahy zany tao anatin'ilay izy. Amen. Dia ny volontsika zany tsy hoe noharatana, tsy hoe noharatana ny voloko zany fa sahala ny hoe fanisiantsika azy loko volo, loko mena, marron, de sahala ny manala le herin'Andriamanitra amle volontsika tsika, amle lohantsika. Satria hoy izy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Korintiana voalohany izy manambara an'izay, voalohany toko faha-11, voninahitritsika vehivavy ny volo. Ny maha voninahitry ny volo dia tsy azontsika asiana na inona na inona, tsy azontsika tovanana, tsy azontsika anampiana. Amen. Izay izany nazavain'ny Fanahy Masina tamiko. Ny hoe haratana hoy izy dia sahalan'ny hoe haratanareo, sahalan'ny hoe esorinareo izy ilay herin'Andriamanitra izay nosorana anareo ao. Hanosotra anareo ny Tompo, nefa ilay hosotra ataony aminareo Izy, asianareo loko volo, asianareo tissage, asianareo toza, dia ireny mampiala ilay herin'Andriamanitra satria ny Andriamanitra antsika dia masina tsy mifangaroharo. Tsy an'i Jesosy ireny Tompo, ny tissage, ny loko volo. Ny perika, ny toza, tsy an'ny Tompo ireny, tsy an'i Jesosy. Mampiala ny heriny, mampiala ny heriny tsika raha mampiasa an'ireny, miala ny herin'ny Fanahy Masina ka any jamba tsika. Inona no nataon'ny fahavalo voalohany tamin'i Samsona? Tonga dia nanapotsitra ny masony mba tsy hahita. Tahaka an'izany koa isika. Voalohany indrindra tsika dia tofeny, sahalan'ny hoe le fanahintsika seporiny amin'ireny zavatra ataontsika ireny dia miala le Fanahy Masina satria tsy mahazaka an'ireny fa zavatra hoe an'izao tontolo izao ireny. Dia rehefa miala ny Fanahy Masina moana amin'izay tsika jamba, lasa manao ny tsy fanao, lasa manao ny fanaon'izao tontolo izao. Izay nazavain'ny Fanahy Masina tamiko. Ry havana, vao nanazava an'io ny Fanahy Masina, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta hoa no hakako ny hety, nalaiko ny hety, notapahako, satria le le loko volo a, efa tsy taty amin'ny fotony intsony fa efa lasa taty amin'ny rambony, notapahako amin'ny anaran'i Jesosy hoa, nohetezako ilay faritra mena dia nodorako tamin'ny afo a, nodorako tamin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro an'ity a, ary tsy hananareo fahefana intsony manomboka izay fa an'i Jesosy a ny voloko, dia nivavaka aho, nanomboka teo ry havana he haleloia, nandohalika aho vao nandohalika nivavaka, miala le zavatra nihodina teo amin'ny lohako tsy teo intsony, amen, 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 Jesosy lehibe ry havana, Fanahy Masina ao anatintsika ao lehibe, mampahafantatra ny zavatra rehetra, ka rehefa miteny Izy ka mankatò isika dia mahita ny voninahitrany, mahita ny voninahitrany. Afaka aho tamin'ireny fitiavako loko volo ireny. Amen. Mana, manambara antsika ny zavatra miafina foana ny Tompo raha tia Azy isika. Manambara tsikelikely, mitondra amintsika ny fahamasinana Izy. Raha tiantsika Izy dia hamasininy foana isika satria Izy masina. Amen. Dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany, ho Azy hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Amen. Tahin'i Jesosy daholo tsika. Raha mbola tsy tonga Jesosy Kristy Tompo, mbola miverina eto an-trano tsika manambara ny hatsarany. Amen.